Mitadiavany Jehovah sy ny heriny, ka tsy ao mandrakariva ny tavany. Tsarovina sa magaga nataony dia ny fahagagana sy ny fitsarany vavany. Ry taranaka Abrahama mpanompony dia ianareo olombofidiny taranak' Jakoba. Jehovah, izy no Andriamanitsika, manerana ny tany rehetra ny fitsarany. Amen. Vavaka isika, masina ianao Tompo Andriamanitray. Toloranay voninahitra dera laza satria anao hatramin'ny taloha indrindra zany ary mandrakizay. Hatreo ny fotoana tanterahanay ankehitriny, ary engany mba ho feno ny fitahiana avy aminao zahay, noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Miarahaba anao manatrika an'izao fanompoana fivavahana izao. Andriamanitra hitahy sy omba antsika tsirairay avy mandritra ny fotoana iarahantsika eto ary mandrakizay. Manasatsika handray ny tenin'Andriamanitra izay eny am-pelatanantsika ka hanokatra izany ao amin'ny Lioka 10. Lioka 10 ny andininy fa 2:20 sy 2:20.
Lioka 7:270 sy 270. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny Tompo namalaka anao taminy hoe: Marta, Marta, maro ahina sy maro erena ianao, nefa zavatra iray loha no ilaina. Fa Maria no efa nifidy ny anjara tsara izay tsy alaina aminy. Ho tena izany teny izany hitondra fiainana ho antsika. Amen. Manasanao hiaraka hivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, misaotra anao izay satria nomenao tombonandro mpahavelomana. Mangataka izahay mba ho avelanao eloka izay tsirairay avy. Ary ny fanirinay dia mba tsy ho be arenana izahay amin'ity tany izay nomenao anay ity, fa tena hifikitra tanteraka aminao. Omeo anay ny fanahy masinao mba hitaridalana anay sy anome hery sy tanjaka, ka mba tahaka nitondrana ny zanak'Israely avy tany Egipta dia atrehany androraona rehefa atoandro ny fiainanay tsirairay avy, ary rehefa alina dia atrehany androavo. Ka ho tanteraka aminay tsirairay avy anie zany, ka hitoetra ao am-ponay ianao. Menaranao mavonjy ny angatahana ny vavaka Jesosy malalo. Zao isika dia tonga eo amin'ny fampivavahana manokana, dia ny fanaterana ny fanatitra sy ny ampafolony izay an'Andriamanitra. Koa manasa anao mba handray izany, ataovy eny am-pelantananao izany ampafolony sy fanatitra izany, dia hivavaka ny amin'izany isika. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay izay any an-danitra, misaotra satria afaka mamerina ny ampafolony izay anao izahay, ary afaka mandrotsaka ihany koa ny fanatitra izay vokatry ny fonay. Taio zany Tompo, mba hahavita be eo amin'ny asa izay atao ety ambonin'ny tany. Taio manokana ny paosy rehetra izay nialany zany, mba fitahiana ho azy ireo anie ny mandrotsaka izany. Nohon'ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny ampafolony dia baikon'Andriamanitra, ato amin'ny tenin'Andriamanitra, fa haverina ho azy ny ampafolony ny fitahiana izay nomen'Andriamanitra anao. Ny fanatitra kosa dia vokatry ny fitiavanao an'Andriamanitra, dia mandrotsaka izany fanatitra izany ianao mba hanaovana ny asany, hamitana ny asany ho fitoriana ny filazantsara. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra dia misy teny tahaka izao amin'ny Deutéronomie 4:40, ka ny 9:40, ny tapany faharoa, anaran'i Jesosy hoe: ary aoka tsy sisy eo foana tsy hitondra fanatitra eo anatrehan'i Jehovah, fa aoka samy anatitra izay zakany avy araky ny fitahiana Jehovah Andriamanitra ao izay nomeny anao. Minao fa samy nandray fitahiana avokoa isika rehetra
ary asain'Andriamanitra isika mamerina ny ampafolony izay anazy ary androtsaka izay fanatitra ho an'Andriamanitra izay. Tompony ahitatsika. Amen. Faly miarabantsika ankizy rehetra ny tenako anio hitondra hafatra ho antsika ny lohatenin'ny tantara izay entiko amintsika androany dia mamirapiratra any amin'ny toerana rehetra. Ahoana tsara? Ie, izay mihitsy. Mamirapiratra any amin'ny toerana rehetra. Fa mialohan'izany dia manasa antsika aloha hanondrika ny lohantsika fa hivavaka isika. Jesosy mitenena aminay anio. Omeo fahendreny izahay mba hifantoka tsara fa anay mandray ny lesona avy aminao. Misaotra Jesosy. Amen. Inona tsara ny lohatenin'ny toritentsika androany? Ie, mamirapiratra any amin'ny toerana rehetra. Ny toko sy andininy andraisantsika lesona rankizy dia ao amin'ny Matio toko 5, ny andininy 9. Ny Matio toko 5, ny andininy 9. Hovakiako izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary aoka hazava mason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba ahitany asa soa ataonareo ka ankalazainy indrainareo izay any an-danitra. Inona ary ny dikan'izany mamirapiratra e? Ho hazavaiko ary androany. Ny mamirapiratra dia zavatra anankiray manampy antsika ahita ny manodidina antsika. Rehefa atapontsika ny fitiavana an'Andriamanitra dia mirapiratra toy ny fahazavana lehibe isika. Inona ary ny zavatra mamirapiratra ka hitanareo amin'ny atoandro afaka manome fahazavana lehibe ho antsika? Ie, tena marina mihitsy izany. Ny masoandro. Rehefa amin'ny atoandro dia mahita ny fahazavan'ny masoandro isika ary manome famirapiratana ho antsika izy. Ary rehefa amin'ny alina kosa, inona no miseho rehefa eny amin'ny lanitra?
ame fahazavana ho antsika. Tena mahay mihitsy nareo. Ny kintana no manome fahazavana ho antsika rehefa alina ny andro ary ny volana. Rehefa tazamintsika ety ambonin'ny tany ny kintana dia tahaka ny fotsy manjelatra no hitantsika. Fa rehefa jerena eny amin'ny fomba fijerena azy manokana izy dia misy loko maromaro ireny kintana ireny. Ary rehefa amin'ny alina kosa ka ao an-tranontsika, inona no manome fahazavana antsika? Hiendraka izy, ny jiro tokoa no manome fahazavana antsika rehefa ao an-trano ka alina ny andro. Fa izao, androany tsika dia hijery fianakaviana anankiray manome fahazavana lehibe ary nitondra famirapiratana tao amin'ny Baiboly. Nanomana ny entany ny fianakaviana anankiray izay nahitana ny Elimeleka izay raim-pianakaviana. Izy dia nanana vady izay natao hoe Naomi. Nananjanaka amin'ny rahalahy izy ireo dia i Malona ary Kiliona. Nisy mosarobe manko rakizy tany Betlehema tamin'izany fotoana izany, ka tsy mba nisy sakafo afaka nohanina intsony tany. Efa na dia ny rano sotroina aza dia efa ifampitadiavana. Dia reny izy ireo fa any Moaba dia misy rano sy sakafo azo hohanina. Ka lasa izy ireo nandeha ho any Moaba. Nanao veloma tamin'ny fianakaviana ka lasa izy ireo. Rehefa tonga tany Moaba izy ireo dia tena nahafinaritra fa nisy rano afaka sotroina tokoa tany ary nisy mofo ihany koa afaka nohanina. Tena faly izy ireo fa saingy izao rakizy ny nampalahelo. Ny mponina tao a Moaba dia tsy mba nanompo an'ilay Andriamanitra namorona ny lanitra sy ny tany. Fa inona no nataondry zareo? Nanompo sampy ny favaka tamin'ny Andriamanitra tsy izy ireo. Dia tamin'izay fotoana izay indrindra no nanehony Elimeleka ary Naomi ary ny zanany rahalahy ny fahazavan'Andriamanitra tao amin'ny toeran'io. Nilaza momba an'Andriamanitra izy ireo ary napahafantatra ary nanala ny aizina tao amin'ny tany Moaba. Rehefa taty aoriana nefa dia maty nga Elimeleka. Ary rehefa maty izy rakizy dia nalahelo mafy Naomi sy ireo zanany rahalahy. Dia tamin'izay indrindra dia tsapan'izy ireo fa teo anilany hatrany Andriamanitra. Ary naneho fahazavana hatrany izy ireo fa tsy mba nilofika na nitoloko na kivy na dia niseho ary izany zavatra izany. Nanambady i Malona sy Kiliona rehefa taty aoriana. Anisan'ny vehivavy tsara tarehy tao Moaba izy mirahavavy reto dia i Orpa sy Rota izany. Nitombondray ny fifaliana tao an-tokantrano Naomi satria izy mirahalahy zanany dia efa nanana vady indray. Lasa feno fifaliana sy fahasambarana ny tokantranony ary nizara hafaliana sy fahazavana hatrany ihany koa Naomi tamin'ireto zanany vaovao ireto. Taty aoriana rehefa nandray ny fahazavana izy mirahavavy dia nisy vaovao nampalahelo indray rakizy. Inona ho inareo? Maty indray Malona sy Kiliona. Nefa na dia niseho sy nitranga ary izany dia tsy mba nahakivy an'ity renim-pianakaviana nafatrapony zaran'ny fahazavana tany Moaba ity ny zavatra niseho sy nitranga. Ary dia nahery hatrany ihany koa Orpa sy Rota na dia niseho ary izany zavatra izany. Tonga nisy filazana vaovao tao an-tanàna. Inona ary izany vaovao mahafaly izany? Niazakazaka ny olona rehetra tao an-tanàna. Misy vaovao fa inona ny vaovao hoy ramatoa Naomi? Efa tsisy tsony ane efa nitsahatra efa tapitra ny ahitany tany amin'ny faritra nisy amin'ny Betlehema. Ay, tanindrazako mihitsy izany hoy ny tenin'ny Naomi. Foana andray an'izany nefany i Orpa sy Rota dia hoy izy ireo hoe zahay ry neny anaraka anao Dia rehefa teny an-dalana dia hoy Naomi, zao ry Orpa sy Rota, alao nareo verina any Moaba ihany satria tanindrazako aneny any Betlehema dia tsy afaka hiaraka amiko any ianareo. Dia lasa rakizy Orpa miverina. Mbola nanao ny asa
fanehoana fahazavana tany Moaba hatrany izy. Fa i Rota kosa tena naraka ny Naomi hatrany izy. Ary nivoady tamin'ny Naomi izy fa izay aleanao roneny no aleako, ary izay Andriamanitra ao no Andriamanitro. Tsapany Rota araka izy ny fahazavana lehibe izay hitany teo amin'ny Naomi ary izay no nampatonga anazy ny fikitra tanteraka tamin'ny Naomi. Rankizy, aoka hazava eo mason'ny olona rehetra isika, mba ahitany ny asa soa izay ataontsika ka hankalazany ny raintsika sy any an-danitra. Nizara fahazavana lehibe tamin'ny mponina tao Moaba rankizy Naomi sy ny ankohonany. Anisany nandray izany Rota sy Orpa, ary ireo mpiray monina tamin'ny rehetra dia nandray izany fahazavana mamirapiratra lehibe izay natolotry Naomi azy ireo izany. Ko ankehitriny, mino fa ny ankizy rehetra izay mandre ny toriteny anio dia hitondra fahazavana eto amin'ity tontolo izay misy antsika ity, ary amirapiratra ny toetrantsika mba hizara izany fahazavana izany, hitantara, ilaza, hanambara izany Andriamanitra izay inoantsika izany dia ilay nahary ny lanitra sy nanao ny tany. Ko ankehitriny dia manasa antsika indray ny tenako mba hivavaka, mba hampifikitra izany finoantsika izany amin'ity anio ity. Raha eo misaotra noho ny amin'ny teny izay natolotra ao anay, fa ho famirapiratana eo anivon'izao tontolo izao tokoa izahay mba ho jiro hanazava ny tany rehetra. Mankasitraka raha eo fa namelesona tsara ao anay ianao. Misaotra raha eo. Amen. Ny teninao rehetra litomboty anay, no tsy mamanam-petra vato mandrakizay, olevona vokoa izao rehetra izao. Ampifaliana no iarabananao manaraka ny fandaharana fanompompivavahana ankehitriny ao anatin'ity sabata ity. Andriamanitra ny hita hanambona antsika tsiraray avy. Isika olombelona dia sarobidy eo mason'Andriamanitra, ary ifatohany ny fijerin'Andriamanitra ny momba antsika tsiraray avy. Misy fiteny malagasy zay manao hoe ny adidy tsy an'olon-dratsy. Entina anehoana izany fa amin'ny maha olombelona miaina antsika dia manana adidy isika, manana andraikitra isika, manana asa aman-draharaha izay tokony ho atao eo amin'ny fiainana. Misy amin'izy ireny tsy maintsy atao, misy amin'izy ireny tokony ho atao, misy amin'izy ireny mila atao. Ary matoa mitranga zany toe-javatra zany dia natao hanao zavatra isika olombelona. Be dia be ireo zavatra izay ilaina atao eo amin'ny fiainana, fa ao anatin'izay toe-javatra izay nefa dia indraindray toa adino ny fotoana ho an'Andriamanitra manoloana ireo toe-javatra izay tsy maintsy tanterahana eo amin'ny fiainana. Ka amin'ity androany ity dia mahafaly ny hisarika ny saintsika hitady fotoana ho amin'ny fanompona an'Andriamanitra manoloana an'ireo toe-javatra maro be izay manodidina antsika, ireo andraikitra maro izay sahantsika. Ary amin'ny alalan'ny tantara anankiray ao anatin'ny Baiboly no isintonantsika lesona amin'ity androany ity, izay tantara nitranga niarahana tamin'ny Jesosy. Kanefa mialohan'ny andiniantsika ny tenin'Andriamanitra dia manasa antsika, manasa anao mba hivavaka isika. Ray masina ny an-danitra, misaotra satria tia ny olombelona ianao, ary ankehitriny dia te hiteny aminay tsiraray avy ianao. Koa anokatra ny teninao zahay mitenena Jehovah fa miaino ny mpanomponao. Tononona ny vavaka noho ny amin'ny anaran'i Jesosy.
Amen. Andininy anankiray manandanja ao amin'ny bokin'ny Lioka no tiako mba hifampizarana aminao amin'ity anio ity. Ao amin'ny Lioka 10:17 sy ny 12, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny Tompo namaly ka nanao taminy hoe: Marta, Marta, maro ahina sy maro erehany ianao, nefa zavatra iray aloha no ilaina, fa Maria efa nifidy ny anjara tsara izay tsy alaina aminy. Izany andinin'izany dia mazava avy hatrany fa tantaran'ny Maria sy Marta no resahana ao anatin'izany andininy izany. Ao anatin'izany andininy izany dia entina anehoana fa tamin'io fotoana io dia nitsidika ilay tanàna izay nisy an'i Maria sy Marta Jesosy niaraka tamin'ny mpianatra. Ary io tanàna io dia antsoina hoe Betania. 3 kilometatra miala an'i Jerosalema io tanànan'i Betania io. Ka noho izy akaiky an'i Jerosalema dia matetika Jesosy rehefa andeha ho an'i Jerosalema dia mandalo eo amin'ny toerana io. Dikan'izay toerana fandalovan'i Jesosy ity toerana antsoina hoe Betania, izay tanànan'i Maria sy Marta ity. Ary tiany Jesosy ny mitsidika an'io tanàna io. Ka tamin'ny fotoana anankiray dia niara-dia Jesosy sy ny mpianatra hitsidika nandalo teo amin'ny tanànan'i Betania izay nisy an'i Maria sy Marta io. Dia izao no zavatra ambaran'ny Baiboly makasika an'izany tantara izany. Raha ohatra ka jerentsika ny andininy 7:30 dia hozy izy hoe: ary nandeha izy ireo dia niditra teo amin'ny vohitra anankiray Jesosy, ary nisy vehivavy anankiray atao hoe Marta nampiatrano azy ho ao an-tranony. Tahaka ny mahazatra ny Marta, rehefa mandalo Jesosy mpianatra dia fanaony ny manasa an Jesosy, ary nampiatrano an Jesosy sy ny mpianatra i Marta tao anatin'izay fotoana izay. Ny fampiatranoana vahiny dia mitaky adidy, mitaky andraikitra, ary misy asa amandrarà be dia be tsy maintsy atao, na tokony atao ary mila atao ao anatin'izany fampiatranoana vahiny izany. Ary tsy vahiny tokana fa maromaro. Ngamba mety azonao an-tsaina ny asa takin'izany, ireo adidy tsy maintsy atao, ny raharaha tsy maintsy vitaina. Asa ngamba mety hikarakara sakafo ho an'ny vahiny, andamina ny toerana izay andraisana ny vahiny tao anatin'izany i Marta. Ka amin'ny mampampiatrano azy dia manana zavatra tsy maintsy atao izy. Manana zavatra tokony atao izy amin'ny fandraisana an Jesosy sy ny mpianatra tao amin'ny tokantrano izay nisy azy. Tao anatin'izay fotoana izay anefa dia sahirana izy noho ireo adidy sy andraikitra tahaka antsika ankehitriny. Be ary maro ireo andraikitra izay miandry, ireo adidy izay sahanintsika eo amin'ny fiainana, ka mety hisakana ny fananana fotoana ho an'Andriamanitra. Ary toy izao mihitsy aza moa ny ilazan'ny Marta azy ao amin'ny andininy 7 dia ny tapany voalohany, hoy izy hoe: fa Marta sahirana tamin'ny fanompoana be. No ilay fandraisana vahiny dia sahirany Marta. Betsaka ireo zavatra izay tsy maintsy sahaniny, betsaka ireo zavatra mila atao, ka no tenenin'ny soratra masina ao anatin'izay hoe fanompoana be. Zany be zany dia marika hoe maro ireo andraikitra izay sahanina tao anatin'izany. Ireny zavatra ireny dia mety hisakana ny fotoana izay natokana ho an'Andriamanitra. Mety anelingelina ny fotoana izay natokana ho an'Andriamanitra. Kanefa na izany aza dia araka ny tentsika tany am-piandohana hoe ny adidy tsy an'olon-dratsy, betsaka ireo andraikitra, dia ny dikan'izay zavatra tokony atao zany, ary zavatra tokony andraisana andraikitra izany fikarakarana sy fandraisana vahiny izany, izay teo amin'ny Marta tamin'io fotoana io. Rehefa sahirana loatra i Marta
tamin'ny asa mandrara tao atokantrano, ny zavatra misy anefa araka ny resantsika teo dia nanana rahavavy anankiray izy, dia i Maria zany. Taiza moa ny toerana nisy an'i Maria tamin'io fotoana io izay nabetsaka ny andraikitra no sahanina tao anatin'izay fotoana izay. Hoy ny voalazan'ny 7:7 izy hoe, ary izy nanana rahavavy atao hoe Maria izay nipetraka teo atongotry ny Tompo ka niaino ny teniny. I Maria zany dia teo atongotry Jesosy, ary ilay teny lazain'ny soratra masina dia hoe nipetraka teo atongotry ny Tompo i Maria. I Marta ankilany sahirana amin'ny asa mandrara, Maria mipetraka toa tsy manao na inona inona raha ny fijery azy zany, araka ny fahitany Marta azy. Ary manoloana an'ireo andraikitra maro be amin'ny fampiatranomba iny dia mipetraka i Maria tamin'izay fotoana izay. Eto no misy lesona ngeza be tiana apetraka manoloana an'izany hoe ahoana ny ananana fotoana ho an'Andriamanitra manoloana an'ireo zavatra maro izay mila ataontsika, ireo andraikitra maro be. Ka eto no tiako hisariana an'izay tsika hoe inona ny zavatra nitranga rehefa hitan'ny Marta i Maria izay toa mipetraka mifeverany angamba hoe tsy mieritreritra i Maria ny amin'ireo asa mandrara be dia be izay tokony ho atao. Ka lasa i Marta nanantona an' Jesosy tamin'izay fotoana izay. Tsy nanantona ny Maria izy, tsy niresaka ny Maria izy, fa Jesosy avy hatrany no natony Marta rehefa sahirana tamin'ny raharaha izy. Dia raha iverenantsika ilay 5:7 fa ny tapany faharoa dia hoy izy hoe, dia avy izy ka nanao hoe, Tompoko, moa tsy mampaninona anao va ny amelan'ny rahavavy koa anao fanompoana irery ka mba asaovy manampy ahy izy. Nifantoka teo amin'i Jesosy i Marta, moa tsy mampaninona anao va? Tondroany Marta mihitsy Jesosy ao anatin'izay fotoana izay hoe, Jesosy nga tsy hitanao io rahavaviko mipetraka io? Tokony hanao raharaha, tokony hanao zavatra. Betsaka ireo andraikitra izay mila atao ato anatin'ny tokantrano amin'ny fandraisana ireo vahiny tao anatin'izay. Tsy mampaninona anao va? Ohatrany hoe te ametsiny an' Jesosy ve i Marta? Hoe tsy eritreretin'i Jesosy ve hoe misy zavatra tsy maintsy ataony ato an-trano ato e? Ary tokony ho fantatry Maria ihany koa zany, misy zavatra tokony ho ataony ato an-trano ato e? Ary misy zavatra mila atao ao anatin'izao fotoana izao. Ny zavatra mahagaga nefa dia izao, hafa mihitsy no nandraisan'i Jesosy ity tenin'ny Marta ity. Nieritreritra mantsy Marta angamba hoe ahazo fankasitrahana na ahazo rariny amin'i Jesosy ka hiteny amin'ny Maria hoe, Maria, izany tokoa anie, izahay vahiny ato an-trano mila karakaraina, manahoana ny sakafo, voasasa ve ny vilia, voapirina ve ny trano, ahoana ny fandraisana anay ato amin'ity toerana ity, so dia tokony hanao zavatra ianao. Fa saingy tsy izay ny zavatra nitranga tamin'ity fotoana anankiray ity. Ary izay no ifatoantsika amin'ilay andininy izay noraisintsika hatrany am-piandohana. Dia valy teny izay nataon'i Jesosy manoloana ny andraikitra be dia be sahan'ny Marta, manoloana ny fanompoana be izay nataon'i Marta, dia nisy lesona tiany Jesosy ampitaina. Nisy lesona tiany Jesosy ampidirina ao amin'ny Marta. Tehiteny Jesosy hoe, misakana anao ho amin'ny fanompoana an'Andriamanitra sy ny fiantorahana sy fipetrahana eo an-tongotry ny Tompo ireo adidy maro be izay sahanina ireo. Ka izay no nahatonga an'i Jesosy ny teny ao amin'ny 7:20, fa ny Tompo namaly ka nanao taminy hoe, Marta, Marta, maro ahina sy maro erena ianao.
raha adinitsika lay teny dia naveriny Jesosy indroa lay teny le anarany Marta. Marta, Marta. Midika zavatra zany. Fa nahoana ny tsy hoe ndre mandeha fotsiny no nytenenin Jesosy zany anarana izany, fa azo antoka fa misy zavatra tiany Jesosy ampitaina ary te ampifantoka ny sainy Marta Jesosy. Ary raha dinihana zany dia ohatrany hoe tô mibedy amin'ny Marta ary entitra Jesosy miteny any Marta, Marta, Marta. Ny olanao ry Marta, marina fa ny adidy tsy an'olon-dratsy, andraikitra tena tokony atao raha miandry amin'ny fampiatranomba iny, fa zao maro ahina sy maro erehina ianao. Ary zay ny olantsika olombelona eo amin'ny fiainana. Maro loatra ireo zavatra ahitsika eo amin'ny fiainana. Maro loatra ireo zavatra erehana. Mierikatsy, mierikary, mila atao itsy, mila atao zao. Be dia be izy ireny. Ary tokony atao. Dia mibahana ilay fotoana izay tokony hipetrahana eo an-tongotry ny Tompo. Ny zavatra nampidirin'i Jesosy tao anatin'ny Marta dia ilay 12:7. Hozy izy hoe, nefa zavatra iray loha no ilaina. Nefa zavatra iray loha no ilaina. Be loatra ireo zavatra manoloana antsika olombelona, kanefa ray ihany ny tena ilaina eo amin'ny fiainana. Ary mila fantatritsika izany androany hoe inona ny tena ilaina manoloana ireo zavatra be dia be izay mety mangalatra ny fotoanantsika ho an'Andriamanitra. Zavatra iray loha no ilaina. Ary manamora kokoa ny asa ny hoe io misy zavatra maro dia misy zavatra tokana. Mora kokoa ny manao zavatra tokana noho ny manao zavatra maro ao anatin'izay. Ka notohizan'i Jesosy ilay teny izay hitany tao amin'ny Maria hoe inona ny tsy ambaratelo ny Maria, ka nahatonga ny Maria afaka nipetraka teo an-tongotry ny Tompo tamin'ny fotoana io. Inona ny tsy ambaratelo ny Maria? Dia Jesosy ihany no miteny azy hoe fa Maria efa nifidy ny anjara tsara izay tsy alaina aminy. Maria efa nifidy. Ny tiana resahana ao anatin'izay zany dia zao, rehefa maro ny zavatra manoloana anao dia mila misafidy ianao. Rehefa maro ny zavatra eo anoloantsika dia ilaina ny misafidy. Fa indraindray rehefa tsy misafidy isika dia erehana avokoa ireo zavatra maro be, ahina avokoa ireo zavatra maro be tahaka ny nataon'ny Marta. Maria hozy izy dia efa nifidy, ny safidy zany nataon'ny Maria tao. Safidy. Ary anjara tsara. Safidy tsara. Ekena amin'ny maha-olombelona antsika. Betsaka maro ny zavatra sahantsika, fa mila misafidy isika. Mila misafidy ny tsara. Hoe inona no tsara indrindra manoloana an'ireo zavatra maro be. Inona no tsara indrindra manoloana an'ireo zavatra izay mibahana eo amin'ny fiainana. Angamba mety izay no nahatonga an' Jesosy ny teny any amin'ny bokin'ny Matio. Matio 9:7. Maro no mahay zany andinin'ny soratra masina zany, izay iresahan' Jesosy hoe fakatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy ho anareo zany rehetra izany. Ny tiana resahana zany dia zao ao anatin'ity fandaharana ity dia zao: mila fotoana ho an'Andriamanitra ianao. Mila fotoana ho an'Andriamanitra isika. Kanefa maro be ireo zavatra sahantsika, maro be ireo zavatra maka ny fotoanantsika, ka tsy maintsy misafidy. Io ny tsy ambaratelon'ny Maria. Nisafidy izy. Tsy hoe akory Maria tsy nalala hoe misy zavatra tsy maintsy ataony ao an-tokantrano amin'izao fandraisana vahiny zao. Misy zavatra tokony ho ataony ao an-tokantrano. Misy zavatra mila ataony ao anatin'ny tokantrano. Fantatry Maria zany. Ary maro izy ireny, fa saingy kosa nisafidy izy ny hipetraka eo an-tongotry Jesosy.
ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, ny mipetraka eo an-tongotra Jesosy aloha. Tsy midika akory hoe ny teny tamin'ny Marta zany Jesosy hoe avelao any ny asa mandrarà, avelao any ny andraikitra be deaibe, avelao any ireo adidy izay tokony atao amin'ny maha olombelona, tokony atao izy ireny. Fa kosa ny zavatra apetraka Jesosy dia zao, mila misafidy ianao ny tsara indrindra ho atao mialoha. Mila misafidy ianao ny tsara indrindra. Marina fa tsara ny adidy, marina fa tsara ny andraikitra, marina fa ilaina ny manatanteraka ireo asa mandrarà, fa mialohan' izany rehetrarehetra izany, alohan' izany ka tsao aloha. Ny zavatra tiany Jesosy ampitaina Marta zany dia zao hoe misy zavatra tokony andeha mialoha an'io raharaha sy fanompona be izay ataonao io. Misy zavatra tokony andeha mialoha an'izany rehetra izany. Ary izay no tiany Jesosy apita amin'ny Marta, manaova safidy tsara. Anao an'Andriamanitra ho loha laharana eo amin'ny fiainana. Manao safidy tsara, anao an'Andriamanitra ho loha laharana eo amin'ny fiainana. Zava-dehibe izany eo anatrehan'Andriamanitra. Azontsika atao ireo adidy andraikitra maro be, fa saingy izao hoe aoka hialohan' izany rehetrarehetra izany dia ny fiantorahana, fipetrahana eo an-tongotry ny Tompo. Izay ny tsiambaratelon'ny Maria. Mino aho fa azon'ny Marta ny tiany Jesosy ambara tao anatin'ny fotoana io, ary zava-dehibe izany lesona tafita izany. Manana ity tsika, manana andraikitra isika, manana zavatra sahanina maro isika, fa ataovy mialohan' izany rehetrarehetra izany, ny fiantorahana eo am-pototry ny eo an-tongotr'Andriamanitra. Fianarana ny tenin'Andriamanitra, fivelomana amin'ny tenin'Andriamanitra dia afaka hiteny aminao Jesosy tahaka ny teniny tamin'ny Maria hoe efa nifidy ny anjara tsara, izay tsy alaina aminy. Manaova safidy tsara ary tsy alaina aminao zany. Fa zava-dehibe eo anatrehan' Jesosy isika izay misafidy anome ho loha laharana ny fianterana aminy. Andriamanitra anie hitahantsika, anambona antsika. Ka ny fahasoavany dia ameno anao any an-tokantrano, any amin'ny toerana izay misy anao ankehitriny, mba ho feno fitahiana ianao, ka tsy ho maro ahina loatra na ho maro herena, fa anao loha laharana an'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Amen. Manasa anao mba hiaraka hivavaka isika eto am-pamaranana ny fotoana. Ray masina an-danitra misaotra anao izay satria fantatra efa miteny aminay ianao, miteny amin'ny isam-batan'olona, ka na aiza toerana misy anay ankehitriny dia mino izahay efa mahita anay ianao, ka manandratra vavaka eo anatrehanao. Misaotra noho ny amin'ny teninao, misaotra satria matetika izahay no variana amin'ireo adidy sy andraikitra be deaibe, ka tsy manana fotoana hiantorahana eo an-tongotrao. Misaotra satria fantatra tamin'ity androany ity fa tokony anao loha laharana ny fiantorahana eo amin'ny teninao zahay, ka anampy anay ny zavatra rehetra rehefa avy eo. Mangataka izay ho an'ny mpiaino rehetra izay niaino ity fandarana ity, omba ny tsirairay avy any ianao, omba ny tokantrano ny tsirairay avy any ianao, ka mba hanana fotoana hianarana ny teninao. Tononona ny vavaka noho ny amin'ny anaranao Jesosy. Amen.